Ny araba teo plasy teo vavy maneho ny fialantsiny ety ampiandohana fa somary nisy olana ara-teknika kely fa efa milamina sy tomombana izany tsika avy hatrany ny fandarana satria tonga ny fotoana iadina hevitra eto amin'ny Faso Réseau amin'izao alakamisy faha 12 volana Jona taona amin'ny roapolo sy roa arivo izao efa hitantsika eto ny vahintsika hiaraka amintsika eto dia tsy izany fa andriana antenaina raha marifeno izay mpandrindra national ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar miarabanao Andry. Miarabanao Rena ary miarabantsika ny tokantranony koa. Rivo Rakotondrasanjo no mpitarika ny ady hevitra izy antsoina alotra ny loha hevitra amin'ity andro takariva izay mahafinaritra be ity. Miaraba Rina, miaraba Iandry, miarabantsika rehetrarehetra ny tokantrano any manaraka nyity fandarana Faso Réseau ity. Raha ny androany dia araky nasaina dia mbola tovolahy, mbola tanora, pahay toe-karena, mpandrindra nasionaly araky ny filazany nanolorany irina azy teo ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar izy. Raha nyresaka farany nataontsika teto niaraka tamin'ny pahay toe-karena dia niresakitsika ny fivoarany niari-karena faobe teto Madagasikara nanomboka tamin'ny fotoana nazahoantsika ny fahaleovantena tamin'ny taona 1970 ka hatramin'ny androany. Ny teo alohan'izay dia nijeritsika hoe nanao ahoana ny firafitry ny fiarahamonina nanomboka tamin'io taona 1970 io. Hiditra amin'ny lalindalina kokoa tsika eo amin'ny lafiny ny fandrosoana hoe inona marina moa zany no tena tokony hojerena, ny tokony tandremana, ny tokony atao ary ny tokony dinihana mikasika ny politika mpampandrosoana misy eto Madagasikara. Zava-dehibe tokotra ny manomboka eto ny zavatra ho resantsika ka ity dia fetomboany amin'le série an'le fandaharana zany iresaka an'le hoe modèle économique mitondra antsika zany makany amin'le hoe développement na fandrosoana hoe inona marina moa le modèle économique mety any Madagasikara raha araky ny arena, ny toetany, ny olombelona, ny zava-mananaina sy ny fananantsika malagasy izay misy na ny eto Madagasikara amin'ny mahanosy atsika na ro faharin-dranomasina ananantsika fahefana manokana ny fitrandrahana azy. Ka avy hatrany dia hiditra amin'izay resaka izay tsika androany hoe manahoana tokotra moa iandry zany resaka be amin'izao fotoana izao satria anatina fotoanana crise ara-pahasalamana zay efa mitaritra crise ara-économique sy crise socialy efa mananotanona mihitsy zany amin'izao fotoana izao. Manao ahoana satria sahirana mafy ny firenendrehetra ary tsika Madagasikara eto Madagasikara dia ohatran'izay koa hoe manao ahoana io arbitrage ny ilazako azy ngambany hoe ny toe-karena ve ny sosialy ve inona no tena tokony lahara-pahamenana tokony andraisany ny fitondram-panjakana ny olana misy amin'izao fotoana izao. Misaotra name fitenenana fantatsika moa hatreto tsika mantsy hatramin'izao mbola tsy tafavoaka tsika amin'le hoe crise sanitaire aloha. Ny tena ataontsika hoe arbitrage amin'ny politika atsika amin'izao zany dia hoe sanitaire ve aloha sa toe-karena ary rehefa avy eo zany rehefa afaka ny crise sanitaire izay indray tsika vao tena hanao ny arbitrage social ve aloha sa ny toe-karena. Zany hoe tiako tenenina dia zao hoe io zany misy choix io apetrakitsika dia mialoha amin'ny maha olona ve ny ampitsika aloha amin'le crise sanitaire sa ny toe-karena aloha no jerentsika. Iny angamba tsisy afaka hiteny kosa hoe aloha hoany ny maha olona tsy rarahitsika fa mahatoky tsika ampiasa ny fahasalamana aloha hoe reto no mesure tokony ho raisitsika dia ny azontsika atao aloha zany amin'izao fotoana dia mi-atténuer an'le impact amin'ny atténuation zay Zay indrindra vola dia toe-karena sy arena. Tsika moa fantatsika fa nahazo tsika fanampiana zany avy any ivelany, nahazo tsika fanampiana avy any ivelany ary
tsara amintsika aloha mahafantatra fa tsy ho ampy atsika kosa 444 milliards de dollars zany raha millions de dollars zany raha eto amintsika fa mila zany ezaka avy amin'ny fanjakana ataontsika hoe hiatténuena an'io effet io ao anatin'izany sehatra tsy miankina zay ataontsika hoe moteur ny croissance économique eo amin'ny ataontsika hoe à court terme zany ny secteur privé dia reny zany mila maintenena ny niveau de production nataony amin'izao fotoana izao raha ohatra ka tsy te ho tratrintsika n'le hoe crise ara-tsosialy satria raha vao ny toe-karena dia ho maro ireo olona ataontsika hoe tsy anasa ary efa betsaka izy amin'izao fotoana ho an'ireo misehatra amin'ny exportation toy ny textile efa mahery ny 10% any chômeur amin'izao fotoana dia avy amin'ny textile avokoa ary textile nefa dia miankina anisan'ny source de devisetsika be indrindra eto anisan'ny source de devisetsika be eto Madagasikara raha iteny ataoko hoe antotanisa eo amin'ny 22% any exportation antsika dia avy amin'ny textile ary eo koa zao raha mijerytsika sehatra ny vanille kanisany natao zao zany ataontsika hoe manne financière zany amin'le vola miditra ny tena tiako asongadina zany zao hoe raha mipetraka ao anaty lohan'ny voalohan'ny repoblika zany na ny prime ministre na ny gouvernement taray manontolo zany zao dia ahoana no anaovana n'le arbitrage zany hoe le andanjalanjana mihitsy zany an'le tsisy miadevitra araka ny tenen'ny andro teo an'le hoe iny izy teo le hoe ny ara-pahasalamana aloha voalohany iny zany efa mazava zay tokony atao zay tsy partan'ny valana retina faharoa atao zay hitsabona ny olona marary izy zany efa mazava le tokony atao fa etsy andaniny am'le resaka ara-pahasalamana angamba tsy ivala-paratsika be loatra zany ao anatin'izay fa tsika zany mila mijery lavitra kely hoe iny zany efa mipetraka iny zao eo aloha fa tsy maintsy zao tsika de mieritreritra ahoana le rehefa avy eo satria le rehefa avy eo zay nanao iny zao eo amintsika miteny am'izao fotoana zao manao ny loi des finances rectificative ny gouvernement amin'ny session parlementaire manaraka amin'ny septembre efa tokony manahoana ny relance économique manahoana les transformations économiques les structures an'le PIB atsika amin'izay fotoana zay amin'izao fotoana zao mantsy de hita be mihitsy hoe ny secteur primaire na nyfambolena zay misy ny 20% malagasy de tena ambany de ambany asa azosika avoaka ve ny ao amin'ny région le kisarisary tamin'ny farany iny ny industrie kely de kely ny secteur tertiaire zany no tena mbana antramin'izay ahoana satria ny fireneny rehetra nefa mandeha am'izay fanovan'izay ahoana ny tokony andraisana an'le problème raha mikasika ny kahany Madagasikara manokana eny tsara ho fantatsika ny mila fantaritsika zany aloha misy concept zany anankiroa eo amin'ny fampandrosoana eto amin'ny ara-toe-karena misy le ataontsika hoe relance économique misy ny anankiray atsika hoe politique de développement ny politique de relance de rehefa tratra ny crise ny firenena anankiray de milatsaka ambany de ambany ny toe-kareny zany hoe ny taux de croissance économique rehefa milatsaka ambany de ambany iny de raha ny famerenana an'iny amin'ny teo aloha zay no atsotsika hoe relance économique eo amin'ny tena ataontsika hoe foiezaka le foiezaka tena inkeo amin'ny volana décembre amin'ny volana janvier février mila averina amin'ny teo aloha zay aloha zany urgent zay le hoe relance raha resaka relance zany de ireo aloha tonga de mila hoe averina amin'ny teo aloha ny toe-karetsika fa raha mbola zao no mitoy ahitsika le isin'ny ataontsika hoe crise ara-tsosialy indray rehefa avy eo fa le moyen terme zany afaka jerentsika sy long terme eo amin'izay tsika ny teny an'le hoe restructuration asiantsika an'le io zany ny afaka mitentsika hoe politique de développement
amin'izay fotoan'izay. Eo amin'le resaka politique de développement marina tokoa aloha tsika zany amin'izao fotoana secteur service no mibahan-toerana. Mety misy maro ngamba amintsika ny teny hoe vinona moa mahasamy hafa an'io amin'ny any amin'ny firenena mandroso any États-Unis ohatra izay efa ambony be koa ny secteur service ary ny agricole dia ambany kely. Fa minona moa mahasamy hafa an'io? Mahasamy hafa anazy dia zao, le structure any pibatsika tsy azo jerena, ataontsika hoe statique, herintaona fotsiny. Ny structure io zany dia mis-évoluer io, miovaova io. Tsika mbola tsy tonga le ataontsika hoe autosuffisance alimentaire. Secteur agricole tsika tsy mbola mahafehy, mbola tsy mahavita mirépondre amin'ny besoin amin'ny toe-karena eto Madagasikara. Profon'izany mbola manafatra varotsika avy any ivelany. Dikan'izany zany dia ny secteur agricole tsika mbola ataontsika hoe tsy productif, maro ny mpiasa misehatra ao araka le chiffre teo hoe 80% amin'ny population, kanefa rehefa mijery ary ahoana dia ambany ny paran'io agriculture io zany eo amin'ny PIB. Ny dikan'izay dia ambany zany productivité atsika. Eo zany dia misy mesure betsaka afaka raisina aloha amin'izay fotoan'izay. Raha mijery eto Madagasikara dia marché ohatra ny ahoana moa ny marché raha ny amin'ny secteur primaire eto Madagasikara. Mijery raha mikarita Madagasikara fotsiny dia mahita hoe to marché fragmenté tsika zany. Misy marché kely ohatra ny eto Antananarivo renivohitra, fantatra ny fournisseur, ohatra ny Ambatondrazaka, Antsorobe, fournisseur amin'ny vary fantatra, ary ny any amina région reculé misy zone enclavé be da be tsy mahavita mahavoaka ny variny na ny vokatra hafa avy any amin'ireny zone ireny izay structure na marché fragmenté eto Madagasikara zay zany anisan'ny frein ngeza be amin'ny développement ny agriculture. Rehefa avy eo moa tsika mieritreritry hoe ataovy amin'izay ny mécanisation, fa hatreto aloha ny mpividy any amin'ny zone de production sasany ary tsy misy. Ka ahoana moa ny mécanisenao an'izany hoe production agricole zany amin'izao fotoana zany aloha mbola tsy any aloha zao tsika, fa mbola hoe aiza aloha ny demande, aiza ny offre. Lasitsika manao importation indray aty aoriana, aty amin'izao fotoana izao lasa manao importation indray rehefa miakatra kely ny zavatra misy hoe eto Antananarivo ohatra vidim-bary. Le fepetra mihitsy zany no tena hoe araky ny hevitry andry, inona le fepetra maika mba handehanana any amin'izay fanovana zay. Zay le fepetra tokony ho raisin'ny fitondram-panjakana zay zany anovan'le zatra zao. Misy mantsy ny azon'ny olom-pirenena atao, misy azon'ny mpandraraha atao, misy kosa dia zavatra tsy afaka ovaina raha tsy ny fanjakana no manova azy. Eny ary atsika raha nijery zany tsika asa raha misy sary ve ao amin'ny resaka ataontsika hoe évolution ny ari-karena faobe atsika hatramin'izay. Sarin'le évolution PIB matetika mantsy mandra-pivoaka ny sary moa zany dia hiteny any ny fivoaran'ny ari-karena faobe atsika hatramin'izay dia tsorina fa milatsaka ary misy crise cyclique foana isaky ny je misy fiakarany. Anisan'ny teny tondron'ny mpahay toe-karena foana hoe ny antony, anisan'ny antony lehibe amin'ny filatsahany io dia tsy misy le ataontsika hoe politique de redistribution isaky n'izay miakatra ny ari-karena faobe, zany hoe olombitsy no misitraka an'ilay fiakaran'le ari-karena ary ny vahoaka ny majoritaire tsy misitraka izay ataontsika hoe fiakaran'izay tsy miakatra ny fidiram-bola, tsisy fiantraikany any amin'ny sakafo hohaniny. Raha resaka redistribution zay eto amintsika dia misy maromaro aloha amin'izay zavatra izay. Misy ny eo amin'ny resaka ataontsika hoe fiscalité,
misy moa ny débat hoe impôt progressif impôt régressif hoe rehefa mimanana ianao de akana be a de hoe misasana miteny hoe anti économique zany a misy koa ny sasany miteny hoe impôt progressif impôt régressif rehefa manana vola ianao a de mekely ny etralana aminao a de hoe incitatif hono zany tsy hiditra amin'izay débat zay moa za fa aty amin'le redistribution amin'ny resaka secteurs sociaux ny tena tiako hitondrana ilay resaka re mantsy ny ataontsika hoe structurel reny fametrahana reny système fiarovana ara-tsosialy rehetrarehetra reny tsisy mihitsy zay teto Madagasikara hatramin'izay. Fa izy io ve ozy ianao hoe tsy mahatsapa tsy misy fiantraikany sa hoe tsy tsapan'ilay vahoaka ilay izy tsy tsapan'ny vahoaka le izy tsy hoe moa zany hoe lalana ray moa ny andanantsika amin'ny resaka développement misy moa zany mpahay toe-karena betsaka miteny hoe raha tsy miakatra 10% mihitsy io tsy hitan'ny vahoaka malagasy tsirairay ny fiantraikan'ny fiakaran'ny ari-karena fahobe misy an'izay ataontsika hoe mpahay toe-karena maro misy miteny an'izay ary raha ny hevitro manokana alohan'ny atongavana amin'izay tokony misy aloha le système le politique na redistribution tokony efa mipetraka de mialoha alohan'ny hiaingatsika amin'izay fiakaran'ny ari-karena fahobe zay politique de enfin système de redistribution na richesse zany inona no ara fahitan'ny olona azy inona zany ny hôpitaly ve zaraina volosaky ny tokantrano ve misy moa zany ataontsika hoe sehatra ara-tsosialy ao anatin'izany afaka itenenantsika eo amin'ny resaka fampianarana fahasalamana misy ny nutrition fanjarian-tsakafo misy ny protection sociale ary misy koa moa ny accès à l'eau potable sy ny resaka assainissement sy aménagement reny amin'ny habitat reny zavatra reny ohatra raha teny protection sociale amin'izao fotoana izao de tena miaro lehibe amin'ny crise ara-tsosialy ireny système de protection sociale ireny ny système de protection sociale zao ohatra raha itentsika ohatrany hoe allocation chômage any ivelany efa manao fa ny misy fepetra maro nefa atongavana amin'izay resaka allocation chômage izay raha itentsika hoe zay tsy miasa rehetra de endamin'izy eo betsaka rehefa aveo rehefa misy an'izay hoe incitation na zay zavatra zay ny teneniko hoe misy tsika misy système mila mipetraka aloha tsika manana tsika ny ataontsika hoe mbola manana avantage tsika amin'ny resaka hoe pyramide des âges eto Madagasikara pyramide des âges eto Madagasikara de mbola betsaka ny jeune ary ny antitra mbola kely de raha mijery zany tsika raha ohatra hoe formaliser tsika zany ny industrie ny secteur informel be da be zay zany efa liaison anankiray amin'ny resaka protection sociale formaliser tsika ny secteur be da be io moa zany akinina betsaka amin'ny fanjakana hoe ahoana ny incitena ny secteur informel hiditra fa anisan'ny anankiray incitation hidiran'ny zareo de ny fahazony zareo resaka protection sociale mahazo CNAPS OSTI mahazo afaka tenenako hoe misy ny allocation chômage ohatra rehefa sendra tojo ny olana incitation zay hiformalisena ny secteur ary rehefa formaliser ny secteur afaka mipetraka izay ataontsika hoe système ana protection sociale zay mamietralatra couverture adihevitra hafa manokana misy de mbola hoe secteur informel iny fa ny zavatra anankiray zay tena tiako azo mihitsy zany de ny hoe raha efa misy le arena zany hoe miakatra zany le ari-karena faobe ny fomba hitsinjarana azy indray ary resaka hafa azo io moa zany ny ankabeazany zany efa hoe bon zao ny andeo atao zao ny andeo atao fa ny olana eto zany le ari-karena faobe mihitsy no ivo tsy ampozaraina akoriny mahatonga n'le resaka tany amin'ny voalohany mipetraka hoe ahoana ny anaovana n'le arbitrage amin'le priorisation an'le hoe décision anampy ny orinasa
mba azahono mamokatra ho an'ny olona ve sa ny vola kely eo tonga de zaraina amin'ny olona fotsiny za matsy zao zany le équation an'ny fanjakana mipetraka izao ary adihevitra be mihitsy amintsika miteny am'izao na ry zareo misehatra tsy miankina na ny any amin'ny lafiny sosialy hoe eo am'le fepetra zany hoe efa dinganko aloha zany a le ameana satria le ameana efa io izy io fa le rapitso am'le resaka relance économique a sy le am'le resaka développement les grandes lignes fotsiny a resaka hoe fepetra zany a no hoe inona satria izay mantsy a no hitondratsika any am'le hoe inona raha le modèle économique tokony zany a hipetraka eto Madagasikara afa amin'ny agriculture ve ny industrie ohatrohatry ny ahoana ny secteur tertiaire tokony ahoana mba isy zany a dynamique économique zany a mitohy tsy tapaka mampitombo an'le arkarena fao be mba hitohy tsy tapaka ihany koa le redistribution na richesse amin'n'alany hoe atsaraina ny hôpitaly tsaraina ny karaman'ny mpiasa ny dokotera ny mpampianatra fitaovam-pianarana sy ndratra any zany le tena mbola olatsika efa tsy hoe any am'le hoe efa io le vola de ahoana ny izarana azy ie raha mijery tokoa aloha tsika hiteny kely ngamba ny resaka hoe firenena mandroso e de base zay hoe resaka hoe toe-karena ve aloha de eo moa le hoe misy parti gauche misy parti droite am'ireny bipartisme moa zany anisan'ny hoe création bipartisme any am'ireo firenendehibe zay position anankiroa zay hoe ny toe-karena ve aloha sans social ny raisonnement an'le izy de zao hoe raha ny social ny ataonao voaloha de manana fahefa mividy ny mponina de avy eo manaraka ny toe-karena zay raisonnement anankiray ny anankiray a de hoe aroso ny toe-karena de mahazo asa mponina ka afaka misitraka ireo sehatra ara-tsosialy maro samihafa afaka mividy fanafody afaka mampiditra ny zanany mianatra afaka afaka manao tahiry izy rehefa sendra tojo olana zay ataontsika hoe idée anankiroa zay a amin'ny économie de misy le hoe politique de l'offre ny anankiray a ny anankiray politique de la demande amin'ny sehatra sosialy zany de demande aloha ny asiana zay vao manaraka ny offre ny anankiray indray any amin'ny offre no ampiana voaloha zay vao manaraka ny demande rehefa eo raha ny eto Madagasikara am'izay nefa jerentsika anampytsika ny ataontsika hoe ny eo amin'ny toe-karena ampitsika vao miakatra kely ny toe-karena de misy ny crise ara-tsosialy tsy tafarina mihitsy zany le toe-karena tsy isy mahavita miandry an'le hoe allo iandro 12% zay vao hisehatra an'izay nareo ry sosialy de nefa koa raha hoe ataontsika ampandrosoantsika ny sosialy tsy isy volany isika ampandrosoana an'izay sosialy zay raha tsy hoe anga hoe mindram-bola any ivelany ihany ndray a de tsika moa zany manaraka ny ataontsika hoe misy taux d'intérêt am'izay rehefa mindram-bola fa raisiko ohatra fotsiny misy mpijereo miteny hoe tsy afaka misaraka ny toe-karena sy ny sosialy araka ny nambaranao teo ampatsivina aloha tsika ny tokantrano any fa azontsika ataony mametraka fanontaniana mivantana amin'ny alalan'ny page Facebook ny faso réseau afa de tonga de valiana era zay voavaly eto fa ny zavatra anankiray tena tiako apetraka de zao hoe ohatra ka am'izao fotoana zao hoe iandry nantenaina raha maro feno no mipetraka eo amin'ny toeran'ny filohan'ny repoblika Madagasikara tonga eo amin'ny kion-dalana anankiray ianao mila mandray fepetra ianao fihitanao fa miakatra misy ny crise sanitaire ao anatin'ny amehana ara-pahasalamantsika manomboka efa akaiky de akaiky ohatrany efa akaiky kely zany manantanina be mihitsy n'ilay crise sociale ny sehatra tsy miankina koa efa manomboka mitaraina mandefa mangataka mandefa sosikevitra zareo amina relance économique nefa tsy voavaly tsy mbola mety tsy mbola fotoanany mbola tsy fantatra hoe roviana fotoanany enao no filohan'ny repoblika inona ny zavatra voalohany tonga de fanapa-kevitra ny ataonao hoe zao raha zaynao amin'ny mampahy toe-karenanao hoe nefa anao filohan'ny repoblika de izy hoe rina zao ny ana ataoko voalohany tonga de zao ie fantatsika moa
fa araka le niteneniko teo tsy afaka sarahana tokoa io marina izay raha eo amin'ny ataontsika hoe toerany fitondram-panjakana ray manontolo hatramin'izay ny fitondram-panjakana dia efa nandeha natazona izay équilibre izay foana teto Madagasikara mandanjalanja izy toe-karena ary ny sosialy tsy afaka tonga dia ny ray fotsiny raisinao raha tsy izay misy ny krizy ara-sosialy fa izao koa ny fitondram-panjakana nomboka ny filohan'ny repoblika dia afaka mandray fepetra na fanapahan-kevitra hoe ahoana no hitondrantsika ny relance économique araka le nazavainy andro teo hoe hatramin'ny volana desambra any le mamerina le izy amin'ny laoniny dia izao ihany koa ny filohan'ny repoblika dia afaka milancer an'le chantier na dia mbola réflexion fotsiny ary hoe ahoana le transformation économique zany zany zavatra tsy hoe tsy ty aloha na tsy maintsy ty aloha dia vity ty fa zany réflexion afaka lancena zao ary raha za manoka aloha dia mieritreritra hoe tokony lancena zao zany réflexion zany fa tsy hoe mbola anatin'ny amentsika tsy hoe anatin'ny amena dia tsy afaka hieritreritra fa zavatra tsy maintsy ho eritreretana zany zavatra zany raha zany dia ohatran'ny teo alohantsika anaraka ny onjan'izao tontolo zao fotsiny hatreto aloha zany hatramin'izay resaka relance économique zany dia misy ataontsika hoe mesure roa lehibe tena fampiasa hatramin'izay ny maneran-tany ny resaka relance araka ny teneniko teo moa relance dia après crise tsika manao relance hatramin'izay misy ny ataontsika hoe incitation fiscale ary ny anankiray accès amin'ny crédit ireo anankiroa ireo zany tokony privilégiena rehefa misy ny crise ka rehefa mirelance économie ianao dia ireo zavatra ireo tokony eritreretinao voalohany zay moa zany resaka hoe ohatrany hoe traditionnel relance traditionnel ve ny tenenana azy hatramin'izay zany maneran-tany ary théorie économique io dia raha mijerytsika izao eto Madagasikara ahoana ny incitation fiscale hatreto ohatrany ataontsika hoe report fotsiny suspension zany ny tenenantsika azy report d'échéance no misy hatreto eto Madagasikara fa tsisy le tena misy hoe allègement fiscal tsy tena mbola afaka zany io hitranao io fa alohanao atsoatsy fotsiny ekena aloha fa misy ataontsika hoe misy vokany ihany zany eo amin'ny trésorerie ny orinasa fa tsy zay zany le tena hoe incitation fiscale ny incitation fiscale dia allégenao mihitsy ny taxe payenao ary raha le tena foanana kosa angamba lasa fantatsika raha vao tena foanana ny etra dia na dia ataontsika hoe 2020 ny etrany misy deux effet-any ny effet-any etra anankiray raha ohatra ka tsy asianao etra mihitsy dia lasa ohatrany hoe tsisy manenjika le sehatra tsy miankina lasa rentable be dia tsy teo productif izy amin'ny zavatra ataony raha ataonao ambony loatra koa nefa nio dia lasa pénaliser le sehatra tsy miankina dia lasa tsy afaka mitady izy profit be da be iantsony dia mety ho faty ny orinasa zany hoe zany misy eo anelanelana io le taux d'imposition optimal tokony apetraka ao rehefa mijery ianao amin'ny rehefa manao ianao politique fiscale ary zao io taux d'imposition optimal io rehefa milatsaka rehefa misy crise dia milatsaka avokoa ny production rehetrarehetra dia miena koa io taux d'imposition optimal io ka zay mahatonga ana amin'ny teny hoe tokony eritreretina hoe teo zao tsika nisy taux misy ny IR nisy ny TVA ny taux amin'ny impôt synthétique tokony revérifiena kely aloha amin'izao relance économique antsika izao tsy tena hiteny hoe atao zéro fa mino angamba mba mety micalcule an'izany tokoa ve ny ao amin'ny ministèren'ny toe-karena sy ny vola amin'izao fotoana fa io zany mila déterminer aiza tsara ny tena ataontsika hoe tokony ho incitatif amin'ny sehatra tsy miankina ary mahatonga azy ireo ho productif fa tsy mipénaliser azy amin'izao fotoana izao mbola tsy niena izay taux atsika izay amin'izao fotoana fa mbola juste report d'échéance ny azontsika ka io zany mbola ahitantsika hoe inona tena ho ataontsika amin'izao fotoana misy mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao miteny izy hoe allègement trésorerie ahoana akizaka fotsiny ny andro afatesana amin'izy izy minimum d'imposition no mety
zay zany le zavatra manamafy ny zavatra nytenenao teo zany zay mihitsy dikan'izay hoe zany tsy kofina ve ny fanjakana indray amin'izay fotoan'izay a ohatrany hoe déshabiller Paul pour habiller Pierre. Ia araka ny teneniko teo hoe rehefa ahenanao ny taux d'imposition anao a dia io misy fotoana io a incitatif rehefa mihoatra n'le ataontsika hoe taux d'imposition optimale zany dia raha ahenanao zany le taux d'imposition amin'izay fotoan'izay a lasa incité ny seratra tsy miankina hamokatra iny famokarana iny a mapakatra iny an'le recette publique rehefa avy eo ohatran'ny ataontsika hoe ny mpivarotra rehetrarehetra ihany ahenanao ny prix a dia ny élasticité an'ny recette nao miakatra rehefa avy eo ny chiffre d'affaires anao a ndraindray compenser n'le fanenan prix anao ohatr'izay koa ny amin'ny taux d'imposition a ndraindray ahenanao io fa mitombo be lavitra mihitsy a ny vola mbola ho azonao rehefa avy eo rehefa miroborobo le famokarana zay zany no tena ataontsika hoe amin'le resaka fiscalité. Misy ny fanadihadiana ny arahana tamin'ny agence capsule agence capsule zay mpanao sondage eny amin'ny grand public eny amin'ny sarababe-bahoaka eny misy ny fanadihadiana zay ny arahana tamin'izy ireo ary ny fanontaniana napetraka tamin'izay dia fanontaniana anankiroa hoe miatsara ve ny situation économique atao anatin'ny 3 na 4 bolana dia ny faharoa hoe raha ny zava-misy androany ny jerena mahatoky ve ianao eo amin'ny lafin'ny ara-toekarena raha ny eto amintsika zany no resahana ho avoakatsika kely ilay vokatra zay vokatra fanadihadiana ny arahana tamin'ny agence capsule dia zay ngamba aloha no adiadintsika eto fakafakaintsika kely hoe ohatrotry ny ahoana ilay valiny azo tamin'izy io. Itokotra moa zany dia fiara-miasa amin'ny agence capsule zay fantatritsika fa isan'ireo institut de sondage misy eto Antananarivo misy eto Madagasikara azafady fanadihadiana natao tamin'ny voalohan'ny volana jiona izy ity ary fanadihadiana manaraka ny fepetra raisina zay takiny ireny fanaovana sondage ireny araka ny tenen'ny rina teo zany dia amafisiko aloha fa hoezahana ho atao isam-bolana ity fanadihadiana ity fa le fanontaniana tsy hovaina mba ahitantsika zany manaoana zany ny fivoaran'ny fahitan'ny eno zany eto Antananarivo ihany aloha ny tratran'ny ny sondage hoe hatraizany fahitanao ny fandrosoana ara-toekarena ny orinasa tsy miankina tato anatin'ny 3 volana farany dia hitantsika amin'ny sary eo zany fa na misy ary le olona nyteny hoe ny aratsy ny atsika hoe mahatratrany amin'ny atsasamanila any dia hoe mahita hoe tsy niova zay niza situation ny entreprise amin'ny secteur privé zay tao anatin'ilay confinement mihitsy zany tao anatin'le confinement dia misy fanontaniana faharoa ndray zany a zay tsy ny orinasa no tena ny fantohany le izy fa ahoana ny hoavinao izy amin'ny maha-olombela azy indray a no tena nanontaniana dia eto koa zany a le sondage mariako tsara teto Antananarivo no natao ty fanadihadiana ity a hoe mamaly zany a ny atsasamanila ny mponina fa hoe tsy misy miova zay zany raha amin'ny akapobeny zay moa zany ny voaloha mbola mamerina fisaorana amin'ny agence capsule tamin'ny fiara-miasa hitatsika eo manahoana afaka ray volana ny fiovana fivoaran'zay fahatsapan'ny olona ny sondage d'opinion fahitan'ny olona zay asa iandry ve mety manana explication par rapport am'izay hoe manina le olana hoe tsisy niova kely le hoe ny ratsy zany raha tena le fahery-vaikan'le crise araka ny communication sy zavatra hitany amin'ny ainao manjery tsy eto Madagasikara ihany fa heran'izao tontolo zao mihitsy dia tena catastrophique be le resaka le olona natao sondage nefany
ohatrany hoe tsisy niovana tsy fantatro. Tena ataontsika angamba hoe misy idirany betsaka amin'ny olona fahatsapany dia eo amin'le fahefa-mividy. Rehefa io miova, izay ny olona vao tena mahatsapa hoe mitraika amiko ny crise ara-tsosialy, le crise sanitaire dia nitohy tamin'ny crise économique dia izay vao tena fantany le hoe crise ara-tsosialy. Hatreto io zao telo volana zay ny stock d'importation ohatra eto amintsika mety mbola misy fa nahiteny fotsiny ary tsika hoe ahoana io ariary milatsaka be io ne mampakatra io amin'ny prix an'ny importation rehetrarehetra eto amintsika atsoatsy afaka 2 volana afaka 2 volana ataontsika hoe hitan'le olona le izy rehefa eo amin'le fahefa-mividiny no zay izy vao mahatsapa tena hoe nitosy anazy zany na tsy masary ianao zao tsy olana aminao le izy rehefa mbola anananao vola hividiananao zay zavatra ilainao andavanandro fa rehefa lany amin'izay zay rehefa hitanao fiakarany vidim-piainana ny inflation antsika zao prévu 7,5% fiakarany amin'ity taon'ity ary mety mbola hiakatra riny satria scénario optimiste moa nataon'ny ministèran'ny toe-karena sy ny vola hoe 3 volana ihany ny fian'ny crise sanitaire tamin'ireny zao tsy fantatra ity mety mbola hitoy 4 volana 5 volana ary mety mbola hiakatra zany iny mbola tsy fiakarany vidin'entana zany iny atsena amin'izao fotoan'izao aloha mbola hoe vao maîtriser dia rehefa ianao sa mbola manana fidiram-bola ataontsika hoe mivelona kely ihany ny orinasa sasany dia mbola manana fidiram-bola ihany ianao dia mbola tsy ho tsapanao mihitsy aloha izay zavatra izay raha tsy hoe ny any ambilaninao no ataontsika hoe hitany zay vao mety hiova ny sondage zany afaka arakaraka ny taona arakaraka ny volana tena velo izy meratsy mampitahy itsika zany izy hoe nanaona izy 2 volana lasa zay dia mitsika ao anatin'ny crise sociale tsika crise sociale zafaty ao anatin'ny crise sanitaire amin'izao fotoa zao hieran-tany tafiditra ao anatiny daholo efa nyresahana niaraka tamin'ny mpahay toe-karena teto tamin'ny herinandro fa hoe ny any amin'ny firenena tsiraray avy ihany dia samy hamelona ny fireneny daholo aloha fa isika tsy manantena mihitsy hoe isy ny zavatra avy any ivelany raha mahita tsika indraindray misy zavatra betsaka raha mijerany amin'ireny grande surface ireny dia efa betsaka ny zavatra tsy dia misy tsony tsy dia ahitana firy loatra tsony vonona ve ny mety hoe vonona niatrika an'izay ve ny mpandraraha malagasy hoe amerina ahoana moa zany tsy hoe amerina fa hamaly ny tinady eto an-toerana fa tsy tonga dia andeha ho any ivelany toizako amin'izay ihany satria nisy fanamariana nentina mpanaraka teo hoe ahoana moa izy ny ampiroboroboana ny vokatra eto an-toerana raha ny avy any ivelany mitobaka be sady lasa fandrafy amin'ny vokatra eto an-toerana ilay avy any ivelany hatreto aloha zany fantatritsika ny ariary amin'izao fotoana dia mitotongana ary afaka azavaina ihany zany amin'ny resaka exportation antsika mitotongana be dia tsisy ny devise miditra dia mitotongana ny ariaryntsika izay fitotonganan'izay dia miteraka ataontsika hoe fahalafosany fanafarana entana avy any ivelany manana zany tsika amin'izao fotoana avantage compétitif ny producteur local le tao Madagasikara raha ifanandrina amin'ny vokatra avy any ivelany misy moa ny atao hoe tena tsy vokatra eto amintsika mihitsy araka ilay tena hoe Madagasikara dia mbola tsy pays industrialisé tsy ho vokatra tsika daholo ny zavatra rehetra fa misy kosa nefa ireo produit izay atao hoe azo concurrencena dia ataontsika hoe optimiste ihany zany amin'izay fotoan'izay hoe tokony ampiseho amin'izay fotoan'izay ny sehatra tsy miankina eto Madagasikara hoe avita ampitombo zany ny productivité-any fa araka ny teneniko moa dia mila fanampiana io anisan'izany incitation fiscale ary eo koa ny action crédit ho amin'ny mpandraraha malagasy io zay amatsy ny tsena anatiny zay amatsy ny tsena anatiny ary asiana conditionnalité mipetraka tsara ny fanomezana an'izay raha ohatra mantsy ka menao zavatra mora crédit mora ataontsika hoe taux d'intérêt zany ambany dia eritrereto hoe na manangana épicerie raha nge dia efa azo atao raha vao juste hoe
ambanin'ny taux d'inflation fotsiny ny taux d'intérêt de na manangany épicerie ary ianao de efa mety fa zao productif ave zay zany hoe mila zany a mila conditionnalité mipetraka ny fanaovana famezana crédit mora ho amin'ny sehatra tsy miankina eto amintsika rehefa vita ity crise ity na de ataoko ary hoe amin'izao crise zao a raha mahita ataontsika hoe production azo mobilisena amin'izao fotoana zao a de tsara tonga de ampiana izay zay orinasa afaka mamokatra an'izay ataontsika hoe misy lalam-barotra zany hitatsika fotoana zany zao tena fampiroboroboana vita malagasy ia zay indrindra sady fanosehana fa fanosehana tokotra ny tena ao anatin'le fotoana zany zao lo misy zany le fahamehana io fa za zany manindry foana n'le hoe ny rehefa avy eo ny tena satria zao mantsy tsy maintsy mitoy zany le zatra misy fanamarihana kely zao zany mahita zao tsika hoe nizara ny fanjakana 100 000 ariary misy vola zany zara ny fanjakana crédit à la consommation crédit ho an'ny entreprise mantsy nyresahanao teo reny zao raha iza azo atao ve ny hoe raha le 100 000 ariary eny mihitsy a ny tonga de telegidena ividy anjifa vokatra malagasy vary ny zaraina ho an'le olona fa tonga de atao hoe asa tsy volona fa tena bondasa raha zao mantsy n'le 100 000 ariary ny ividianana pile na ividianana lasantsy na vidianana zatra tsy vita eto Madagasikara zany hoe tsy mampiodina zany an'le orinasa ka raha efa ame any le fanjakana zany an'le crédit à la consommation karaha terena mihitsy le olona hoe anty de natao ividianana vary ividianana menaka ividianana yaourt ividianana dobera ividianana siramamy vita eto Madagasikara de reto ihany ny azo novidina am'le izy mety azo atao ve zay ary mety manampy an'le orinasa malagasy ve zay tsara marihana aloha angamba fa mifanjakana tamin'ny idiran'ny valana retina teto raha mijerytsika amin'ny prévision natao ministèren'ny économie et finance de anisan'ny scénario atao de hoe ao anatin'ny 3 volana fotsiny no isy effet an'le covid tamin'izy nanao an'iny ataontsika hoe prévision taux de croissance iny zany hoe le 100 000 ariary iny raha zany no mitsara ity ndray fitsarako ity ivelany hoe nieritrretiny fo kely ilay crise ara-pahasalamana dia iny no ataontsika hoe solution d'urgence afaka natao raha hoe confinement partiel nety raha reny hoe 100 000 ariary reny ho an'ny tena ataontsika hoe population vulnérable fa ity crise ara-pahasalamana antsika ity ny amin'izao lasa manana doty ianao hoe itoy 5 volana ve embolana ve de ianao hoe ame 100 000 ariary isam-bolana any tokantrano tsirairay zay vulnérable ary mitombo isan'andro io vulnérabilité any tokantrano tsirairay io eto Madagasikara raha mbola tsy miala ihany ny crise sanitaire ary tsy mbola relance ny économie atsika de hitombo isan'andro ka tsy ho soutenable zany zay ataontsika hoe fa politique crédit à la consommation zay rehefa tena ela loatra misy fantanina hoe inona ny manakana antsika tsy hanao création monétaire de iny zany a no entina hoe anosehana ny fambolena sy ny hafahana manao miditra anaty le investissement zany anatin'ny fotodrafitrasa sy ohatr' zany marina mihitsy aloha le création monétaire crème raha moa anisany ataontsika hoe manohana feno an'io resaka hoe création monétaire io au lieu de hindrana vola ianao any ivelany resaka création monétaire zany a misy ataontsika hoe resaka diplomatique aloha mila ataontsika hoe alaminao amin'izay fotoana izay ny antony de zao raha mijerytsika bailleur de fonds za tsy hoe manohana bailleur de fonds na hoe manohatra fa milaza ny heviny zany hoe raha misy ny création monétaire eto Madagasikara ny épargne intérieur atsika eto dia kely de misy amin'izay fotoana izay ny risque d'inflation prime ministre raha nyteny an'izany tao amin'ny Sénat raha vao tsy betsaka zany ny épargne intérieur atsika ary tsika firenena mahantra de normal be hoe kely ny taux d'épargne misy eto amintsika
80% ny revenu azon'ny mponina de consommation daholo, eo amin'ny 20% eo 18% eo amin'izao ny épargne nationale. Kely de kely zany ny ataontsika hoe firenen'dehibe efa misy 40% taux d'épargne ary ahafahany zany mifinance ny investissement tsara mihitsy. Zany hoe raha ianao zany amin'izao fotoana izao ny anao ohatra hoe émission na bon de trésor be da be ao amin'ny système bancaire dia mety ho lany liquidité bancaire rehetrarehetra eto Madagasikara ary tsy ahavita hifinance akory zany ny développement an'ny Madagasikara. Zany hoe banky fohy be lasa tsy maintsy hamoaka vola. De araka ny teneniko teo misy le risque d'inflation, marina aloha misy ny risque d'inflation raha misy zany atao hoe création monétaire zany, fa zao mila maîtrisena ilay famokarana ilay création monétaire. Le création monétaire nge crédit omena raha ny fahitantsika ety ivelany zany de crédit omena amin'ny vidiny mora. Zay zany no tena hoe fahitan'ny sehatra tsy miankina rehetrarehetra na industrie izy na industrie izy na industrie izy de crédit mora le azo amin'le création monétaire. De araka ny teneniko zay raha ianao hoe mahazo crédit mora épicerie hoe natsanganao de hoe afaka sibilena le izy zay le teneny conditionnalité mipetraka tsara mihitsy rehefa manao an'izay fanokanatsika fotoana manokana mihitsy ny andry sy rina io mode de financement le développement économique zany le transformation économique io satria zava-dehibe ny ngezabe zany le chantier miandry atsika zany le transformation économique ka rehefa ngezabe le chantier le mode de financement ny atraizany afaka financena amin'ny etra, atraizany afaka atrosa afaka ho ataon'ny Madagasikara, atraizany le mety ny création monétaire zay afaka ho atao fa tsika tsy maintsy mbola iresaka an'le tena le structure vaovao an'le modèle économique zay iverina hoe correspondre kokoa zany amin'le situation Madagasikara ny arena misy eto ny toetany araka le nilazaiko teo de mbola resaka tsika zany manao zay structure économique zay de aorinazay tsika iresaka manokana mihitsy hoe inona sy inona aby ny possibilité an'le mode de financement ny développement économique io. Tiako ampatsiahivina kely amin'le remarque sy fanontaniana nisy napetraky ny namana tamin'ny Facebook teto ny zahana mihitsy zany ty fandarany ty tsy hoe anasa olona aloha efa tena tompona andraikitra manapa-kevitra any amin'ny fitondram-panjakana satria zay mantsy ny tena hevitra le namana teo mba ahafahana olom-pirenena tsotra zany manana fijery ivelan'ny fitondrana hoe ohatran'izao satria aty avelan'ny fitondrana be da be isika ny manana hevitra ary zay ny antom-pisiany ty fandaharana faso réseau ty de aleo isika aloha no iteny fa efa be de be amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony na ministra na tale général na prime ministre na filohan'ny république nefa eny foana zany ny fomba fijeriny n'le toe-java-misy na ara-toekarena na ara-sosialy eto amin'ny firenena fa isika olom-pirenena no andao mba iresaka na tsy afaka mandray fanapaha-kevitra arsika tsy maninona fa mampita hevitra mba ifampiresantsika ary hevitra mba hoeniny any amin'zareo manana fahefana sy tompona andraikitra afaka mandray fanapaha-kevitra. Zay ihany koa no mamarana ny fandarantsika rehefa ty ariva ity isaorana ianao nanahaka izany hatrany farany isaorana ihany koa ianao Andriamatompandrindra national nitondra an'izay resaka rehetrarehetra zay amin'ny alatsinainy dia fotoanantsika manaraka indray Rivotra Kotondrasantsy misaotra anao misaotra irina misaotra antsika rehetrarehetra misaotra ny iandry nanaiky ho vahin'ny fandarana androany araka ny lazaiko teo zany de itoy misesisesy aloha ataoto io resaka modèle économique financement na développement io alohan'ny idiratsika any amin'ny tena sehatra fanabeazana fahasalamana ny agriculture ny industrie ny industriaire mbola misy ny industrie agroalimentaire misy ny resaka tourisme misy zavatra be da be zany zay olalovantsika etoly zay anasana anareo tiako atsipikely eto raha misy te andray
anjara amin'ny adevitra de aloha manoratra de mifampiresaka mialoha hoe ohatrotrony ahoana ny efa manomboka fantatritsika mantsy hoe inona zany a le philosophie sy le concept an'le fandarana mino fa betsaka no manakevitra ary afaka mitondra hevitra sy mizara ny hevitra eto amin'ny fandarana. Traterina trany a ny fisaorana sy fankatelemana ny agence capsule zay niarany asa tamin'ny faso réseau tamin'ity fandarana androany ity a nitondra n'iny fanadiadina sy famakafakana iny sondage moa zany ny tena marina ianao any atokantrano koa isaorana hatrany azadinoana fa mbola azonao ataony mametraka ny fanontaniana amin'ny page Facebook ny faso réseau raha mbola misy zavatra mahaliana anao afaka resantsika amin'ny alatsinainy ihany koa zay resaka izay raha ohatra ka tsy vita ny mamaly azy mandritra an'izay mandrapatonga ny fandarana manahaka izay izay no masakazona alitotra dia mirary toromaso sambatra mantsika tsara avy any atokantrano tsara avy mandrapiona daholo toko la mandrapitafa toko vavy.